Migas Titan Taragas. Tsy maty vonoina. Tantara nosoratan-dRandrianavony Arsène. Hovelomin'i Ange Noro sy Faniry Antarinivo, miaraka amin'i Solofo José sy Christophe Rabearimanana ary Elie Randriamanantena. Aza matahotra ianao e! Efa lasa any ny camion mitondra ny entanareo. Efa ho tonga any izy izay. Allô, ahoana? Izay indray no tsy fantatro. Efa voarotsaka anefa ny vola? Hay, tsara izany. Andraso fa anontaniako ny tompon'andraikitra. Izao ankehitriny izao ka! Raha mbola tsy vita dia asaiko ataony haingana dia ampanateriko ny irakiraka any e! Eh, inona vaovao ankoatr'izany? Eny ary e! Izay fa mandra-pihaona. Dry, fa nankaiza ity peratra? Ah, taitra. Ity eto ka. Tsy very akory. Hisy azy ny hafalian'i Kala ratsy io raha mahazo an'ity. Toa hitako ery ny hatsaran'ny tanany miampy ny hatsaran'ny peratra. Tonga lafatra. Humm, mbola tsy omeko azy aloha. Misy fotoana ny zavatra rehetra. Ampiarahana amin'ilay ravin-damba tsara tarehy ao ity rehefa omeko azy. Mariza! Mariza! Miantso ahy angaha ianao tompoko? Ie, antsoy kely Felana. Eny tompoko. Allô, papa? Ingahy tale jeneraly? Aa, maninona raha amin'ny herinandro vao mandoa ny hetra isika e? Tsy maninona? Eny ary e! Petrarinao Felana. Misaotra tompoko. Mirana vao maraina ery izato ianao a! Izany a! Hitako fa mazava ery ny fonao raha antsoina fa tsy mba sahala amin'ny sasany feno fanahiana na fahakamoana. Tsy mba felana mihitsy izany tompoko. Tsy maintsy tiavina ny asa fa io no hameloma-tena e. Eny ary Andriamatoa Tale, inona moa izato iantsoanao ahy? Efa nalefanao niaraka tamin'ny entan'ny tranombarotra Mahefa ve ny facture-ny? Nitelefona mantsy ry zareo. Eny tompoko. Tsy maintsy miaraka amin'ny entana foana koa ny facture ka. Fanaontsika hatramin'izay mihitsy izany. Tsara izany. Fa hono ary Felany? Ahoana tompoko? Afaka ve ianao amin'ny alahady atoandro? Fa, fa ahoana tompoko? Tsy izany fa misy fanasana hisakafo ity. Vakio ange e. Oay! Ambony be! Ambony be ahoana? Hum, ambony loatra ka! Ah, restaurant quatre étoiles be izao ka! Dia maninona? Oay! 30 alina ity vidiny. Ah, tsy mendrika an'izany Andriamatoa Tale. Marina e! Io no mahavoa anao. Aza mba manana izany toe-tsaina manambany tena izany e! Marina ange izany tompoko ô! Hum, marina e, tena ambony be mihitsy. Za fantatrao ihany. Tsy misy an'izany ry Felana a! Entinao fotsiny ity fanasana ity an, dia maka toerana sahala amin'ny olona nasaina rehetra ianao. Za mantsy tsy afaka ho any ka dia ianao no tolorako azy. Oh, indray Andriamatoa Tale. Ahoana e? Tsy mendrika an'izany aho an! Dia za zao ve? Maninona? Hum, marina ianao ity raha tsy hampahita ny tsy fahitako ka. Taiza koa no mba nahitan'i Felana an'izay Hilton? Ianao mihitsy no tsara mba mahita an'izany sakafo any amin'ny Hilton izany e! Ianao mihitsy no tsara mba mahita izay fahitan'ny olona mihaja rehetra. Ah, izay fa aza mamaly intsony. Dia tehirizo tsara any ny fanasana ary aza adinoina ny fotoana a! Marina raha tsy mahasadaikatra ahy izato ianao ity Andriamatoa Tale a! Tsy misy an'izany e! Marina moa? Mandeha any amin'izay vonjeo ny asa. Eny ary tompoko ô! Ary dia misaotra anao betsaka aho. Aiza re izany Rafelana? Matahotra ny hisakafo any amin'ny hotely quatre étoiles. He! Tsy maintsy mba zarina mahita sy mahalala ny fantatry ny olona ka! Tsotra loatra ianao, be fanetren-tena loatra koa. Ny toetra sy ny hatsaram-panahy aloha dia mamirapiratra e! Tsy ampy anefa izany satria tsy maintsy mifanerasera amin'ny olona, indrindra ireo mitovy saranga aminay ianao. Be fandeferana kely ntsô! Olona sahala amin'ireny no mora toroana sy ahitsy. foana ity taratasy nampanaoviko an'i Maryse e. Mbola tsy nateriny eto. Maryse! Maryse! Ahoana izay tompoko? Aiza ity taratasy nasaiko nataonao a? Efa vitako ka, andraso kely fa alaiko vetivety a! Miandry ho takiana foana. Hum! Soa fa mahay niasa ihany ianao ka. Tsia ary tompoko ô! Hum! Alefaso an'io ihany ity a! Ary izao, andeha kely aho, mety haharitraritra any. Raha misy mitady ahy dia asaivo miverina na miantso rahariva. Araraoty sy ampirimpirimo kely ny latabatro amin'izao tsy maha-eto azy izao fa misaritaka loatra ity izy ka. Eny tompoko, izao ankehitriny izao ihany aho dia ampirina azy ka. Hum. Ah, Andriamatoa Tale a! Ah, ahoana izay? Mba misy zavatra tsiambaratelo tiako holazaina aminao vetivety. Ah, zavatra tsiambaratelo inona izany? Honohono indray izay. Raha honohono aho aza lazaina amiko. Aza manely tsaho na fanaratsian'olona. Fantatro daholo ange ny zava-miseho eto e. Lasa a eh, ny asanao ataovy tsara ry Maryse a! Avelao any izany na dia mbola tsy fantatro aza. Tsy tiako ho fantatra koa e! Mandinodindona an'ilay Carla iny ny famelezako an'i Kalafelana ka tsy mety hihaino ahy intsony izy. Rabesetra tale ô! Tsara fanahy, tsara bika ianao, tiako ka! Tsy maintsy ahy ianao. Raha manan-katao ianao, mba manana koa papa sy maman. Ny isany fotsiny angamba no tsy mitovy. Rehefa tafaray isika Rabekely dia tena ho lopotra mitoboangy isika roa. Marina moa! Tafaray ny kanto sy ny soa. Marizy amin'izany ho rova mirentin-dRabesetra ary Rabesetra kosa ho lapa miraratr'i Marizy? Toa hitako sahady izy izany. Ese! Ndeha aloha ampirimina tsara ny biraon'i Besetra kely. Ary nahoana moa raha afindra eto ity voninkazo ity e? Eeh, eto mihitsy no hitako mahatsara azy ka. Amin'izay hitany eo foana io voninkazo io ka ho mirana mandrakariva izy. Ary rehefa mirana mandrakariva izy dia ho mora voasintona ny fon'ny lehilahy. Vorona jokona iny mantsy ka tsy maintsy mba tsipatsipazana afafy mba ho mora raisina. Tsy azo tairina fa sao mikopa-kelatra eo ka lasako. Aza hitako anie izany. Ary ity téléphone ity an, eto ankavanana eto angamba no mahatsara azy. Amin'izay mba mora raisin'ny tanany havanana. Mety tokoa. Mba havendrana koa izay nanao an'itony. Kala felana indray izay no nametraka an'ity teo. Olona tsy misaina. Ary aleo alamindamina amin'izay ny eto e. Ary tsy efa azoko atao ve moa izao ny miantso azy samirery hoe malala e? An! Ok aloha, ok aloha. Mahandrasa kely fotsiny ry ry Marisy a! Mbola ho avy ny andro. Fa iza izao e? Indry ny ato. Fanakaiza tale? Lasa nivoaka izy. Fa inona koa no hitadiavan-dry azy? Misy taratasy tokony hosoniavin'izay dia hijery an'izay an. Hay, jereo ao ny an-dry. Efa nasaiko nosoniaviny daholo ny teo. Za foana koa nasainy mampatsiahy azy amin'izany. Manao avy hatrany izy raha vao za no miteny aminy. Hay ve e! Za nge retsy no tena mampandeha ny asa ato e! Za no tena itokiany amin'ny zavatra ato. Za aza mba gaga amin'ny fitokiany ako. Za foana ny anontaniany raha vao misy zavatra atao. Hay kosa! Raha mbola filan-kevitra ndry za mpanapa-kevitra. Aza mihambo retsy a! Findrino inona? Tsy te hifamaly amin-dry aho fa maty kambo loatra koa zato ndry. Karohy ao izay tian-dry e! Lasa aho. Ndry ry Maryse no tena maty kambo. Ndry ny hoe ny tena mampandeha ny asa ato. Hum! Ampy diso toerana. Ndry izay sekretera. Miankina amin'ny kaonty sy ny vinavina ataoko no tena mampihodina tsara ny orinasa. Ity ilay taratasy. Dre, tsy mbola voasonia akory sady izay lasa ary ambany be ary. Hum, ataoko eto ambony eto ihany mba ho hitany tsara raha vao miditra eo izy. Ndry, f'iza koa no nanova toerana an'ity voninkazo ity eto? Hum, eto ve no tsara? Hum, olona vendrana koa izay nametraka an'ity eto ka. Tsy mba misaina akory. Manaonao foana. Aiza re e? Eto? Hum, eto no tsara. Voasinton'ny endrik'io voninkazo io izy raha vao miditra. Dia ho lasa avokoa izay mety ho sorisory rehetra. Ndry! Ary iza koa no nametraka an'ity telefaonina ity eto e? Hita mihitsy fa tena vendrana ka! Aty amin'ny ankavanan'ny tale ve? Nefa ny azy ara ny tanana havia mandray ny fenoana. Dia ny havanana manoratra. Aa, tena tsy mety ka! Tena kiala marizy mihitsy izao no nanao an'izao. Mba milaza azy ho zavatra ery nefa ny zava-madinika ohatran'izao ara tsy takatry ny saina akory. Fihetsiketsehana sy ambo foana no atao betsaka. Hay ndry mbola ato? Dredredredre ok ny telephone fa ah! Samy manana ny andraikiny isika ka aoka tsy hifampitsabatsabaka a! Hay! Zay vao fantatro. Tsy azo atao izany ny mifanampy? Misaotra amin'ny fampahafantarana ary. Allô! Allô! Ny tranombarotra Diamondra ihany tsika a! Tsy eo izy tompoko! Tsy fantatro ko mety haharitraritra any angamba izy ka. Tsara raha mamerina miantso ianao afaka adiny iray any ho any. Eny ary tompoko ô. Oay, niala sahady ny lokomenako. Andraso hoe. Tsy maintsy mba manao metimety fa tanan-kavanan'ny tale ka. Aiza koa ary izy teo? Lasa mifotetaka be indray izy izany. Aa, tsy mety ka. Aleo aloha fafana mihitsiny. Tsy maintsy manao manjamanja fa ny tenany mba jerijeren'ny tale eto. Ah, mety kosa angamba izao ka. Ary maninona moa raha tsindriana kely amin'ity mena tanora ity mba hidorehatra hanaitra kokoa ny mason'ny be setra e? Toy ny trondro tsipazana fitana mantsy iny, raha tsy manaitra ny masony ny toto afafy tsy hahavoa mihitsy. Izao vava dorehatra izao ve dia azo ampitaina amin'ny kala felana matsatso ohatry ny paiso lozitra iny? Tsy vitan'izany fa sady sama ratsy no mody dava ohatry ny vava tsaobakaka. Ny maso amin'izany manoatra noho ny maso tararaka mpitily voalavo. Fa ny an-dry kosa ry Marizy a! Mitsikia kely hoe! Dray, ok fa manja akia! Tsy maintsy babo ny fon'i Besetra kely. Tsy maintsy miasa mafy nefa ndry a! Ny valala aza hono tsy azo tsy andrian'ilikako. Seikala felana ve? Tsy mankaiza io e! Izay tambany vohibavy iny tsy atahorako velively mihitsy. Mitonatonana. Tsy mba jerena aloha ny tena vao mihambo hahazaka azy. Tsy mba jerena ny amidy vao miady varotra. Ese! Mehezako malakolako. Ndry, iza ary izany mitelefaonina izany? Be setra kely e! Saro-pisaina. Allô, ny tranombarotra Diamondra ihany tompoko? Ny tale e? Tsy ato izy tompoko. Euh, I Felana, mandrasa kely ary tompoko ô. Andraso eo Paoly, za angaha boton'iny? Ary aleo aloha tsy tapahana ity telefaonina ity e. Zao ry Bena a! Hmm? Voalohany a, aza kasihana mihitsy io telefaonina io fa avelao eo. Ahoana? Izay fotsiny e, aza be adinadina. Araho fotsiny izay lazaiko, mazava? Te hisondrotra amin'ny asa sa tsia? Oadray re ry Made a! Zany ve ka anontanianao e? Maviady ange ho ahy ny havanao e! Iza koa no mba havan'ity? Fa mba inoko indray ary ianao hono e! Tsinontsinona. Hum! Ndeha ary ataoko hoe irako ianao e, dia za mpanome baiko. Tsy izay no tena izy? Tsy maninona ary re e! Ny madinika ve moa mba misy mpanao havana? Ka tsy mpihavana mihitsy isika ka! Mpaniraka anao fotsiny aho. Izao aho izao dia haniraka anao. Alaivo ny kifafa dia fafao tsara ny biraon'ny tale fa tsy azoazoko izany fahadiovana izany. Andray! Avonavona izao a! Fa dia mba miseho iza loatra ianao ry Ikala Maryse? Indrisy mantsy a! Raha mba afaka nianatra ka nanohy fianarana mantsy ny tena, izay vitan'i Kala ratsy iny ve tsy mba ho vitako? Ary ity telefaonina ity izao dia ahoana? Hum! Tsy mazava mihitsy izao ka! Andraso hoe e! Eo e! Allô? Oay! Misy olona marina. Iza izao e? Ahoana hoe? Miandry an'i Mademoiselle Felana? Ah, tsy nisy niantso izy ka. Ah, ah, andraso kely azafady fa antsoiko vetivety izy e. Allô? Izy indrindra tompoko. Efa ela ianao niandry teto. Lalina izany. Miala tsiny indrindra re tompoko ô. Tena miala tsiny marina e. Hum. Fantatro amin'ny fenao ihany ka. Hum. Izao ny amin'iny e. Tsy tapako fa tsy maintsy mankany amin'ny tale jeneraly mihitsy iny. Izy anefa indraindray ihany no mankaty. Hum. Eny ary e! Dia mbola miala tsiny ihany re tompoko fa nampiandry anao ela an! Veloma tompoko! O ry lehiben'ity a! Ahoana izay Nahoana ny olona nasaina niandry ela fotsiny teo? Azafady mademoiselle a! Niditra tato aho efa teo io telefaonina io. Afa-baraka mihitsy ny orinasa. Zany Tsy manaja olona mihitsy hono isika. Ka Olona manan-kaja be izao nge no nasainareo niandry vasoka tao e! Ka tena tsy izaho mihitsy aloha e! Marina e! Za aza mba gaga kay nisy olona ataoko. Azafady aminao re ramatoa kely felana marina. Ambarako amin'Andriamatoa Tale nareo androany. Ok, ok re mademoiselle marina, mifona aminao re fa tsy izaho e! Sao voaroaka amin'ny asa eto aho marina. Aa tsy te halala e! Raha tsy ianao izany dia Maryse, izay ihany no fantatro. Mandady re e! Marina e! Tsy izaho aho Lelafiko ireny faladianao e! Tianao ve ny hahavoaroaka sahala amin'i Ikotozafy e? Hum, tsangana ianao eo. Ka za tsy hitsangana. Za angaha inona no andolianao eo ka? Eny ary fa aza lazaina amin'ny tale re ah! Mifona tsy diso re mademoiselle Felana. Zany ah! Zany re ry mademoiselle Felana, efa voalazako anao fa tsy izaho ah! Nefa dia nijerenao fotsiny koa. Hum, mahita kilazalaza. Mahita kilazalaza? Hum, mahatsiaro an'le hiran'i Abel Andriarimalala aho e. Za koa mba te haniny ringa. Ah, nisy niantso an-telefaonina ve? Hum, nisy tokoa. Hay. Momba an'ilay entana eny amin'ny ladoany mbola tsy voavoaka hono. Andriamatoa Tale a. Ahoana? Mba soniavo kely ange ity taratasy ity fa alefako e. Dry! Fa nankaiza ary izy teto? Nefa ange dia efa nataoko teto ambony teto mihitsy e. Hum, aza mikoropaka ianao ry Felana. Tadiavo miadana fa tsy maika iny. Maika koa aho izao. Haka an'ity dossier ity fotsiny aho. Andriamatoa Tale, tena maika ange izay taratasy izay ka. Na izany aza tadiavo miadana e! Raha misy kalaokalao, izaho no miantoka. Tadiavo miadana fa tsy maninona e! Ary ity telefaonina ity misy manova foana an! Esory ireto taratasy ambony latabatra kely ireto dia eo atao. Eh, aleo hihataka kely amin'ny latabatra lehibe mihitsy ny telefaonina fa manakatsakana indraindray ka. Ny izay fa lasa aho. Ah, ary tena malefaka aminao mihitsy ange ny tale izany e! Ahoana koa izy no tsy alefaka raha manana marina fitia-be ity koa? Fa tsy aminay madinika sy mahantra aloha no anaovany an'izany e! Fa nankaiza mihitsy koa ary ilay taratasy teo e? Teto ambony teto mihitsy no napetrako. Sao dia mba nafeninareo mihitsy ary izay ilay be narivon-doza ity a! Andray, hum, ary toa za foana hoa ny lasirinao eto e! Tsy izaho mihitsy no nanafina an'izany ka! Inona koa no fantatro amin'izany? Dia Maria izany rehefa tsy ianao ko! Asa! Tsy afaka hilaza aho hoe izy. Aa, jereo ahoana ianao fa tsy izaho no nanafina an'izany ka! Lasa fa toa za indray no mahazo lolotra malina amin'izany io. Mahagaga mihitsy ka! Dia teto ambony teto mihitsy no napetrako mba ho mora ho hitan'ny tale. Ankason'ilay kala marizy iny mihitsy izao. Indray. Jereo fa nafangarony aty indray. Dia mihevitry ny havoaha amin'izany mihitsy ve izy e? Fa inona marina ary no tsy atrikala an'iny amiko e? Hum. Ary aleo aloha amboarina tsara eto anoloan'ny fitaratra eto ity volo. Hum, fialonana. Eh, sery fialonana e. Matahotra mafy izy fa sao lasako ny fon'i tale. Hum. Mitsiriritra mafy amin'i Bezetra mihitsy aloha izy e. Bezetra nefa tsy miraika aminy akory na dia kely aza. Amiko ingahy Ray no mirefarefa. Dia tena fitiavana ve nefa ny ahy sa filan-dratsy manitikitika azy fotsiny? Aza hitako. Mba manery ny tena fitiavana ary lanitro. Eny fa na dia mahadinidinika sy sahirankirana aza ny loharano nipoirako. Tsy maintsy mba mihetsika anefa ndry ry Felana a! Iza no mahita fa sao dia mba mitongilana aty amin-dry ny vintana? Hum! Enga anie ho tanteraka izany. Manomboka izao ndry, mihetsika. Mihetsika ndry ry Felana a! Tsy mendrika ndry intsony itony akanjo sy kiraro itony. Izay iray ry tia mandresy amin'ny ady mangina isika ry Marizy a! Raha volamena ndry, izaho diamondra. Ragalou ndry izaho lopotra, Ravaratry ndry izaho vatolampy ha! Ho hitantsika amin'ny tohiny ndry ty a! Avia ty aty fa efa lasika lafinana e! Aninona anefa e? Avia ty aty fa ato no mangina misy iresahana tsara. E madeko o! Fa misy inona no mila fahanginana e? An? Zaho an! Fa hanao inona? Zao an! Ahoana? Paikako daholo ireny rehetra rehetra ireny na ny taratasy na ny telefaonina ka zao. Ah, ianao kosa izany no tena ratsy ko. Mangina ity aloha e! Ity koa tsy mba azo ilazan-javatra mihitsy. Maninona ary no malaky sendoatra? I Bena ve aloha te hiray hina amiko e? Tsarovy fa raha tsy miaraka amiko ianao an, dia levona. Raha miaraka amiko kosa dia asondrotra haingana eo amin'ny asa. Kanefa sao dia ratsy? Ratsy ahoana e? Izay miaraka amiko aho tsy maintsy tafita. Izay miala amiko kosa dia very. Fantatr'ity izany atao hoe very? Tena tsy azoko mihitsy k'ity. Inona anefa no tian'i Made ho lazaina e? Za angaha izao tsy efa miaraka amin'i Made ka? Hay, ka izao ary e. Ahoana? Fati-drà mihitsy no ataontsika. Aa! Ahoana? Izany e! Sao dia mba Hamingana zany fatotra fatotra zany made a! Ty koa saro-tahotra a! Fomba fiteny fotsiny ry ty zany a! Zao a! Ahoana? Manaiky ve ty fa hiara-hiasa amiko aloha e? Manaiky aho raha misy saosy! Mila saosy be mihitsy zao Benaky ty ee! Misy saosy be mihitsy ry ty a! Dia izao ary. Ahoana? Ataontsika izay lanin-kalafelana ato. Kalo io mantsy no tena manimba ny fiainantsika ato. Asondrotra amin'ny asa an! Ary ny amin'izao fotoana izao? Omeko vola koa ty e! Saingy tsy misy vola aloha aty izao an! Sabotsy androany ary amin'ny telo ny fotoanantsika eny amin'ny zaridaina, raikitra? Mba lazao hoe aloha ny lanjany fa sao tsy mahaleo ny sara ny vidiny ko. Ray alina ry ty a! Mbola ampiako izay rehefa tanteraka ny asa. Azo! Faly be na? Ahoana moa no tsy ho faly e? Zao aloha a! Ie! Raiso itsy borosy itsy. Aha. Raiso e! Ie, ie! Raha vao misy olona miditra eo dia mody mamafa trano Bena. Mhm. Za mody mandamindamina ny eto ambony birao eto. Zao ary a! Ahoana? Rehefa lasa daholo ny mpiasa a, Ee. dia alain'i Bena ny facture vitsivitsy ao amin'ny biraon'i Kalafelana. Tsindratsindranina ny fakana azy a! Hitan'i Bena moa ny misy ny facture? Oadray, tsy miery. Fantatro ary hitako. Eh, fa zao, Eh, ny ahoana? facture tonga farany aloha tsy alaina a. Ah, ah, fa zao e. Inona indray e? Tsy maintsy mba omeny madeha kely aho aloha izao ataoko hody tahotra ka. Iza no mahita sao dia miempotra indray aho rehefa eo anoloan'ny facture raha tsy manana hody tahotra. Tena miantoka ny ho aviko koa ianao raha misy ny fahatratrarako an! Antitrateriko ihany mantsy fa sao mifankatia tsy mifamarafara tsika, sao anamamy no iraisana ka beroberoka no isarahana. Mahazo matoky ianao e! Ee! Haiko ange ny manambitamby an'i Tale e! Inona ry ty no tsy vitako a! Ny fony aza mbola ho baboko! Hay kosa! Any izany no tena tanjona. Ka tsy tanjona tena tsara ary ve izany e? Tanjona tena lafatra tokoa! Ianao nge no tena mifanentana amin'i Tale fa tsy mate ivelany e! Fantatro daholo ange izany e! Fa ahoana koa no ilazanao an'izany? Izy koa nge ry Made Maryse mba misentosento amin'i Tale ery e! Nefa maniry manitra toy ny alika miambozon-koditra fotsiny ny anao vavy. Bena koa dia ratsy fanohatra. Tena marina ve izany? Tena marina izany e! Nefa tsy makaiza iny fa vendrana be e! Na ny fitafiny aza tsy lasa, tena tsy lasa e! Ataony tale inona akory iny? Ianao nefa vao mandalo fotsiny dia voasinton'ny fofo-manitra ao izy. Voaseraninao fotsiny ingarainy dia mientana ery ny fony. Hitako daholo ange ireny e! Matetika izy mangala-pijery eny aminao ery. Indraindray manara-maso mihitsy sady misento tokana manao hoe Haa! Ho aiza ny tsy ho voasinton'ny andriamby nefa e! Dia marina daholo ve izany e? Sao dia mba mandoka fotsiny le beny ity. Marina mafy e! Mbô e! Ka aiza aloha ity hody tahotra e! Mila vola kely aho mantsy androany atoandro e! Sady izao mba mahazo mivoaka kely aloha izao an! Hitadiavo paika any aho raha sendra tonga eo ny tale. Tsisy olana zany ry ty a! Rehefa namako Bena a! Ehe. Mpiaro an'i Bena mandrakariva foana Mademarizy. Iny aloha raiso ny dimy e! Aiza ary e! Aa, zao koa ry Made a! Ein? Efa leon'ny mamafa tokotany be ravinkazo aho ka mba asaivo soloin'i Koto malala. Dray sao dia izao dia omeko ny baiko. Amin'ny alatsinainy ianao a dia tsy mamafa tokotany intsony. Fitia! Ahoana? Mba tsikilovy kely ange izay fihetsika ifanaovan'i Tale sy Kalafela anao e! Toa ohatran'ny tsy maty kololo koa nge izy ireny e! Raha vao hafahafa dia vakio ambatolampy ho menatra tsara! Ataoko daholo izay asainao ataoko fa aza matahotra e! Ho tratrariko ambodiomby mihitsy ireny raha izay no tianao fa aa aiza aloha ity hody tahotra fa mila an'izany izao ny tary e! Ho sarotra mantsy ny andraikitra. Andao ary Bena hiaraka amiko fa any amin'ny biraoko ny poketra e. Hanao ahoana re ny fiarahan'ireto akanjo kiraro sy firavaka ireto e? Hum! Poketra sisa dia tena olom-baovao ndry ry Felana. Tray! Zaho ahay vao tena tovovavy ambony ndry ry Felana. Marina raha tsy ho velom-pialonana indray Ikala Marisy. Vao mba mihetsika kely fotsiny aza aho tato ho ato dia efa mangalingalika ery Ikala ratsy. Maika izany rehefa mahita ahy amin'ireto amin'ny alatsinainy. Hivotirika indray ny mason'i Ikala any iny marina a! Angamba hipotsaka mihitsy. Esy e! Hihomezako fotsiny. Avelao mba hialana amin'izay ireo voron-kitsay fa mitory fahantrana loatra. Manjary tsy ananan'ny olona hena-maso sy tsy andrin'ny fony tale tsara. Jereo ireny tany amin'ny Hilton ireny. Hitako fa efa nijerijeren'ny olona ery aho. Hum, tsy lasa intsony ny ohatran'ireny ka. Tsy maintsy mba miseho zavatra ihany aloha ety ivelany e. Iza no mahita izay any am-bilaninao any na henakisoa mipararetra no ao na ro-patsa misy sira? Ny volan'ny olona andrama izao no tsy maintsy heverina haingana. Atao aloha izao rangahy fa tsy hanenenana. Ataoko izay mba hiajiako an'i Mariziny koa. Izay alehany alehany e. Ary dia ny vokatra mahafa-po sisa no andrandraina. Ary avelao aloha ho tehirizina ireto fitafiana vao novidiana ireto ka. Oay! Ary facteur eo ambavahady io an! Mitondra taratasy sy carnet izy izany. Angamba taratasy tsy very mandeha ho ahy iny. Avelao aloha alehako eny mihitsy ka. Taratasy avy aiza ary ity? Ha? Avy any amin-dRavao? Mitahako ho fatramo ity marina a! Tsy mahatoky ahy intsony izy ka taratasy tsy very mandeha no alefany. Aleo vakiana ihany na izany aza ka. Any felana. Niandry an-dry foana aho. Tsy mba misy fiarahabana akory na izany aza fa tonga dia mivantana be. Hum, mahatsiravina koa izany rahavavy antitra a. Eo tohizana fa tsy tonga ndry hatramin'izao nanatitra ny hofantrano na nandefa ny taratasim-bola toy ny fanaon-dry indraindray. Malahelo aho noho izany milaza amin-dry fa tsy afaka ny hiandry ela intsony. Hum! Tena tsy mahalala ny andraikitrin-dry ndry. Efa akaiky ity ny volana manaraka. Matahotra aho ny hitambaran'ny hofan-trano roa volana izay tsy azoko ekena mihitsy. Koa izao no izy. Raha mbola tian-dry ny hipetraka amin'ny trano dia atero ao anatin'ny telo andro ny volako. Raha tsy izany dia eo anatrehan'ny vadintany araka ny efa nifanarahantsika no hamoahako ny entan-dry ho eny an-tokotany. Ondray! Tsy misy somonga ao fa tanterao izay voalazako izao. Efa fanintelony izao fahadisoam-potoana nihoa-pampana izao ka tsy azoko leferina intsony. Aoka retsy mba tsy anamamy no iraisana ka ho beroberoka no isarahana. Antitranteriko sy izingiziniko etoana fa tsy afaka ny mbola hiandry intsony aho fa misy zavatra mba manery mafy ahy ankehitriny. Izay no izy fa miandry an-dry aho na miandry ny taratasim-bola avy aty amin-dry ao anatin'ny telo andro hoy aho. Averiko indray telo andro. Ataoko fa mazava izay, velomy ndry. Lalina izany rahavavy antitra a! Dia tsy mba manana fo mahay mandefitra na dia kely aza. Mbola tsy ampy iray volana akory dia izao ny vavany. Dia efa taratasy tsy very mandeha koa no alefa. Inona re no ataoko e? Eto am-pelatanana nefa tsy misy mihitsy. Maninona moa raha mankany aminy aho e? Tsy tsara koa ny menahena fotsiny eto. Itomanioka eo iny rafotsy iny, dia tsy mba hangoraka ahy ve? Ary raha tsy manaiky mihitsy izy dia inona no ataoko? Azavaiko aminy rangahy fa misy manahirana kely ahy ka mangataka andro kely aho. Sa sa hotsoriko aminy fa tsy maintsy aloako ny hofan-tranony? Raha mbola tsy mety izy dia ataoko antoka aminy ny télé izay voalohan-karenako. Mino aho fa hanaiky kosa izy raha izay ka. Izao ankehitriny izao mihitsy aho dia ho any. Ndao re tsy ry Felana fa mitady ho ratsy ilay vavy antitra iny ka. Dia ahoana izany? Rafotsy Ravao ity manery. Ny vola nosamboriko tao amin'ny caisse-n'ny orinasa ity tsy misy tokotaniny. Nefa na ho inona na ho inona tsy maintsy heverina ny hamerenana azy haingana sao mampidi-doza. Marina raha tsy nidika izy mihitsy ihany aho an. Tsia. Efa nataoko izao ka tsy hanenenako. Tsy hanenenako ny vita e. Tsy maintsy mba mihetsika koa ako. Tsy hanaiky ho gisitra eo anatrehan'i Kala Marisy aho e. Tovovavy mba mikendry izay ho avy kokoa aho ka tsy maintsy mba manao izay metimety e. Ity Kala Marisy ity mantsy mihevitra ho tamban'ny vobavy tsy ho afa-mivoatra mihitsy an. Tsy maintsy mivonona ny hifaninana aminy aho e. Hitifi-borona ve za dia tsy hivatsy bala? Izany ny aminy mba bala? Za kosa aloha tsy hanaiky hisongona an'izay kala Maryse iny e. Ny ahitako ireo volo ireo izao no tsy maintsy karohana. Ok, hitako ny hevitra. Any amin'i Bertine. Dia tsy hampisambotra ahy ve izy? Raha sanatria moa tsy an! Ok aloha izany rangaha a! Ho hita ihany izay atao e! Ndeha hody fa hariva ny andro. Ary tsy mandry roa ve izany masoko izany? Tsy ikala marisy ve izany avy izany? Hum! Sarotra izay ny kala ratsy. Tsy te hahita ny endrik'i kala tafatsofaky ity aho. Aleo hialana. Aty ny mody lalako. Ary toa mahavatra mitsoaka. Tsy samy mifanatrika amiko akory. Vao mahita ahy fotsiny dia mivadi-po. Ahoana no mandositra e! Saro-tahotra ny masony ka te hividy ny lohany. Mbola aiza anefa ny hanaovako an-dry rehefa eo am-pelatanako ny fondra be setra? Misikina mafy ry ty raha hifaninana amiko ah. Ty kely tenda ka ty fika taolana. Ary rehefa lasa ihany ndry, aleo alaiko ny toeran-dry. Ary aiza koa ary ty Benarivondoza? Dia tsy ho sahy indray ve? Ah, iny kosa eny ka. Iny fa avy. Nataoko fa tsy ho avy ity. Ah, ah, Madia, ah, misy olona nentin'ny tale be ao amin'ny biraony ao izao. Eh, dia ahoana hozy ny tale Rabesetra? Ah, ah, tsy miteny izy. Manaraka an-drainy fotsiny. Fa hanao inona hono izany olona izany e? Manao fisafoana mihitsy e. Ha, tsy izay mihitsy no tadiaviko. Mijerijery ny ny entana sy ny taratasy rehetra ao amin'ny biraony ao ry zareo. Mino aho fa tsy maintsy ho hita ny fahabagan'ireto facture ireto. Aiza hoe? Ah, reny. I Bena aloha azo antoka e. Ah, ah, ampy reny e. Narahako araka ny teninao mantsy. Ny valin-kasasaran'i Bena kely sisa, ny takalo patsa vidim-pihinanana. Za ry ty tsy mamitaka izany ah. Zay aloha e. Reto ary, tandremo ange sao misy mipika ny resaka e. Ary manatona eto moa fa toa mihainohaino resaka izany rangahy io ko. Reny ray alina ireny a. Tandremo fa sao misy mipika izao resaka izao a. Tano antsika sy ianao irery. Matokia ianao e, matokia. I Bena tsy mivadika. Ianao afa-po fa zao ah. Tena tratrako ny tale sy felana rehefa hody ah. Naninona ry ty? Saika noroka ny felana ny tale fa niditra tampoka aho niditra trano e. Marina ve? Kala tsy vanona iny. Ka ny tale mihitsy ange no potika aminy e. Inona koa? Kala an'iny mihitsy no manao fihetsika sy manamby lahy. Hataony kilalao fotsiny iny ary ho simbasimba foana ny hafarany. Ho hitantsika eo nge e. Fa inona aloha no tena paikan'i Madi amin'izao tetika izao e? Ty koa vendrana a! Ah, Tsy efa nolazaiko an'ity ve fa ny hambabo an-dRabesetra sy hanapotika an'iny felana iny ny tetika e? Raiso ny tanako fa ho tanteraka izany e! Ah, Madi a! Ahoana e? Izy ry! Jereo ange e! Inona ianao miafinafina ao ambadiky ny hazo iny e, jereo! Tsy alafelana ihany e! Andraso! Ho tsenaiko ary ho lasiriko kely fa mitady ahy. Eh! Avia ndry! Maninona moa zato ndry ry Felana no mitady handalo fotsiny a! Amin'izay mahana ohatry ny mpanao ratsy. Azafady an! Ahoana no ilazan-dry fa mahana ohatry ny mpanao ratsy a? Hita tsotr'izao ko! Raha olona madio fo ndry nahoana no tsy manantona aty amin'ny mpiara-miasa? Eny na dia mba hifampitsiky fotsiny aza. Malalaka ange ny zaridaina e! Tsy voatery hanantona aho raha ohatra ka maimaika. Nareo angamba no tsy manan-katao. Made kosa e! Mba manantona rehefa mahita ny mpiara-miasa. Ka tsy te hanantona aho fa maikako. Maika hisolelaka any amin'ny tale e! Ah! Fa ahoana no hoe any amin'ny tale? An? F'hita f'izany ko. Aoka kosa ny tale tsy ho tenitenenina a! Isika no mihaona eto ka ny olona tsy manin tsy maninona no tenitenenina. Fa ahoana no hoe any amin'ny tale? Aoka kosa ny tale tsy ho tenitenenina a! Isika no mihaona eto ka ny olona tsy manin tsy maninona no tenitenenina. Aoka ity an! Ndry ange aloha dia ho sasa-poana e! Ataon'ny mpamafa kiraro fotsiny ndry, tsy tiany akory. Ary ndry? Satria mihevitra ve ndry fa mba ataon'ny mpanasa ny tongony? Ady mihitsy ve ny tadiavin-dry ity e? Vonona raha mitady ndry. Aha kosa e! Mahamenatra ireto nareo roa ka! Fa ianao kosa aloha ry maty ivelana no tena manana tetika maizimaizina amin'ny tale a! Marenina eo tena ry lehibe nandosy ity a! Inona koa ny idiran-tena amin'izany? Raha hendry tena tsy ny asa maha irakiraka sy mpamafa tokotany tena no atao tsara. Mahareny ny tena fa tsy misy vidiny amiko akory izay tena a! Izay tena no mba miseho mahay-vava eo. Marina ny an'i Bena fa aza tapenan-dry vavy izy e! Iza koa no tsy mahita ny fihetsika manamby lahy ataon-dry amin'ny tale? Ah, mitondra fahavoazana ho an-dry angaha ny fihetsika eo amin'ny tale? Raha mahay ry ty mba manaova fa aza be felorana eo ah! Iza koa ny alina tena? Za ve? Ze olona tanavo io. Raha hifaninana amiko tena dia ny fofon-jezika avy any aminareo avy any ambanivohitra aloha esorina. Ko ny tena anefa izany e! An? Ny teny inona izany? Tanavo ary ty fa mahasongona tenisa izay milaza ho zanak'Iarivo a! Madio velany toa fasam-ba aho! Mirentirenty foana fa voasongon'ilay Tanavo kely! Iza koa no voasongon'ity? Izay tambany vohibavy kely io! Tena voasongoko izy! Oka marina ireto nareo e! Tena mihantsy ady mihitsy ange ianao izany ry Made felany e! Mahare ny tena ry Bena a! Fa tsy misy matahotra an'io koa eo na mihantsy aza izy! Raha milaza azy ho voromanga izy, ny aty mbola vorombola! Zao an! Raha milaza azy ho hendry ndry, loko mena ndry aloha ovay fa ohatry ny fotaka eo molotry ny mpanetsa. Ary zato volomaso ndry toy ny volombody triotrio te hivalana tsy mba hita ndry! Mba ovay koa raha hendry ndry e! Ary angaha tsy mamehy loatra ny tarehy no takotakonana amin'ny ravoravo atsentina? Amin'izay mba mirenty eo. Mba manaitra kokoa. Totofa volamena akory ity fa tsy alehany raha amin'izao fotsiny a! Kala tsy valahary ity. Fa nitsesiana lasa tena e! Samy vehivavy ry ty a! Asio eo raha tsy te ho potika tena. Kala mihozahoza an'ity. Tena ve? Tsisy antony amiko koa ze tena e! Asio ary raha mba ahitako azy eo e! An? Oka re ry reto a! Marina e! Mba ok aty reto nareo, oka fa samy tsika ihany ange reto e! Fa inona reto ataonareo roa e? Ah, anka, tsy misy inona akory fa samy zay ihany ange reto e! Misy fifamaliana kely fotsiny, mba sendoatra kely fotsiny re e! Samy nareo roa ka nahoana ary nareo no mifanala baraka ety an-jaridaina ety ohatr'izao? Ka mba misy miseho azy ho be saina eto e! Misy miseho azy ho zavatra koa e! Tsy mankaiza akory anie. Ze kilasy faharoa ve tompoko afaka hilahatra amin'ny kilasy voalohany? Ny fotaka kitrokely tsy afaka ka mba hiakatra an-dapa. Tsy mazava amiko mihitsy izany. Ny sondenda ve tompoko rehefa ravahana volamena tsy sondenda tsony? Ary ny njola raha tapenana solomaso tsy njola tsony? Vao maika maizina ka. Misy mpiasa tsy manahoana mitady ambabo ny fon'ny tale e! Fa iza no mpiasa manahoana mitady ambabo ny fon'ny tale e? Rangahy ty koa te hiditra lalina amin'izay tsy mikasika azy. Aa aza mitsofoka amin'izay resakay ianao ka! Resakay mpisampina izany fa tsy idiranao mpisikina akory. Aa azy manokana izany tompoko fa tsy anay velively. Aza miala bala ndry e! Ny viry ty tsy mikitrany irery a! Aa mandehana ianao rangahy ty ka! Sady tsy misy ilana anao koa eto. Avelao izahay handamina ny fiainanay. Marina izany tompoko. Amiko aloha tsy misy alamina izany eto e! Noho izany eo nareo. Humm, raha izany tokoa an, ialako koa nareo ka. Fantapantatro ihany mantsy ny tianareo ho lazaina ka dia mifamakia loha eo aloha nareo ary e! Dia izao, mahaiza mifaninana fa izay mananda no resy. Tena korobena, tsy navela asiako teo kala tsy vanona iny fa nisakatsakana anao aho. Nataoko potika teo iny marina moa. Aa ka mahamenatra kosa e! Vehivavy mihaja be sy mihaingo fatratra toy izao ve dia hiady an-jaridaina eto e? Tsy ho nitangoronan'ny olona teo nareo? Soa ihany aza fa tsy nisy nahita afa-tsy le rangahy io ko. Ary inona koa moa no mbola ataon'io rangahy io eo e? Eo mbola mijanona eo foana. Olo tsy miasa koa nga tony? Dia tsy mba manan-katao ve any aminy any? Mahasosotra aty izy, miditridimpoana. Ka sabotsy hariva kosa ange ny andro e! Mba mitsangatsangana izy. Fa hono ary Benandoza? Ahoana e? Ahoana ny nakan'ity an'ireo facture ireo aloha e? Nakako an'ireo facture ireo? Mora foana. Io inona moa izay niavian'ny hena fa hany fotsiny e! Sady avy alao koa hihinan'ny fatiny any. Fa i Made ve aloha tena potika amin'ny tale Rabesetra e? Izy ry ty mipotika amiko a! Tsy hitan'ity angaha ireny izy misary adala amiko ao amin'ny birao ireny? Hay kosa! Ka no mbola miakangakanga amin'ny felana ihany ry izy? K'izany ihany nareo lelako, mamy ny atsy, fy ny aroa, pe doublure. Aza atao safo be mantsina kosa aloha e! Ny ahy i Terezy ihany. Eh, satria tsy manam-bola ity. Na manam-bola na tsy manana, ny ahy Terezy ihany. Ny ahy hajaiko tsara. Aa, avelao koa aloha hody amin'izay fa manana an'i Terezy kely aho izany ka. Za koa andeha ka. Bena, tandremo a, tandremo sao mivadika a. Eny papa a! Tsy maintsy ho hita eo ihany ny olon-dratsy nanao izao zavatra izao a! Ehe, inoako fa halatra miharo ankaso. Asa? Dia ho ifelana ve? Miandry ny vokatry ny fanadihadiana nampanaovinao isika. Tsy ho ela akory e! Eny ary e! Veloma papa, mampamangy an'i maman koa an! Hum, mazava io ry papa a! Tetika atosiky ny fialonana io. Fitaovana sy taratasy tahiriny ve dia angalariny? Ataony inona? Matoky aho fa tsy izy mihitsy ka. Ankaso miaro halatra tsotra be izao. Dia hifelana ilay zazavavy bonaika sy tso-piaina ve? Humm, tsy eken'ny eritreritro izany. Tsy mahavita izany izy. An! Fa hono aho aloha e! Aiza moa no nasiako an'ilay peratra? Ho faly kala ratsy iny raha mahazo an'ity! Misy rambony marina ny totozy! Hum! Tsara tokoa ity izy ko! Dia tsy ho antonona ny ratsan-tanany ve ity? Humm, tsy mbola omeko azy aloha ka, misy fotoana ny zavatra rehetra. Ny haben'ny rantsany fotsiny no tiako ho fantatra sao tsy antonona. Aleo aloha antsoiny Benarivo. Benarivo a! Benarivo! Oh! Avela a! Ho avy e! Antsoy Madefelana. Haingana lahy. Mitady ahy hono ianao ô. Mandrosoa anao dia mipetraha. Ah, mitady anao tokoa aho. Toa hoe tara hono ianao tamin'ny fidirana. Iza koa izany mitady bolana izany? Hum, tsy dia misy antony akory ange izany e. Fantatro fa noho ny fitohanan'ny fiarakodia. Ianao anefa tsy afaka hanidina sa ahoana? Ka mba mahasosotra ihany anie ny tati-bolana e. Tsy misy antony hoa izany. Fa hono ary Felana? Ahoana ny tompoko? Misy olona ahiahianao ve amin'izao zavatra izao? Mbola ato am-piasana ato ihany io e, ary tetika hamelezana ahy. Jereo, tsy nalainy daholo anie ny facture fa notsongatsongainy e. Za aloha tsy hanaiky an'izao ka. Aoka re ry Felana, aza matahotra ianao e. Ka za mihitsy ange no tadiavin'ny fofona ka ny asako no potehiny e. Aza matahotra fa mahazo vaovao ianao raha tsy hita ireny. Ary ny mpanao ratsy tsy avelantsika ho afa-maina. Ka, ka zao ange e. Tsia, avelao any izany fa zao e. Hum. Mahafatifaty ange izany rantsan-tananao izany e. Izany an? Hum. Marotsadrotsaka sy mailamailaka ery. Hita tokoa fa kely noho ny ahy. Eo e, eo e ampitoviana. Ny ankihikeliko no mitovy amin'ny manara-poana anao ô. Ireo no mitovy ô. Hum. Ary ny tsipim-piainantsika amin'ny felatanana, oay! Samy lava, samy ho ela velona isika izany, sady hiara-kipetraka. Sa ahoana? Ay, Andriamatoa Tale ty koa o! Be vazivazy! Felana, rehefa isika irery no ato amin'ny biraoko an, aza antsoina hoe Tale izany an, antsoy hoe Rabe an, na hoe Setra fotsiny. Ka ianao ange Tale e! Sady mahamenatra ahy ny hiantso anao amin'ny anaranao. Ianao ange ny lehibeko e! Felana, za no milaza izany aminao dia tiako ny hifandraisantsika toy ny tanora roa mifankatia. Fantatro fa miahiahy ianao momba ny saranga nefa miravona ho azy izany eo anatrehan'ny fitiavana e! Aza apetraka mihitsy izany! Asanao ary ko! Felana, mipetraha kely ianao eo etsy dia andraso eo aho an! Eo, andraso eo. Avo ny lanitra ka tsy takatro. Andriamanitra ô! Dia tena tia ahy tokoa ve Rabesitra kely? Tretretretre. Za aloha tia azy e, saingy mahatahotra aho noho ny saranga tsy mitovy. Dia hanao ahoana ny felona an'Ikala Maryse raha mahalala an'izao? Fantatro fa te hamboraka fitiavana amiko mihitsy Rabesetra kely na mbola tsy mivaky aza. Hiezaka hamaly fitia azy. Fa nahoana ary no asain'i Andry eto aho e? Ary ho aiza ary izy iny? Aleo andrasana. Ahy ato Felana a! Mifindrà kely eto amin'ny sezako eto ange ianao ry Felana fa avelao ho eo i Maryse. Ay. Tsara. Ahoana ho'a ry Maryse? Ahoana izay tompoko? Tsy mba fantapantatrao ve iza no nangalatra ireo zavatra very ireo? Aza matin-kena maso ianao an! Aiza moa tompoko no ahalalako izay olona nanao an'izany? Tsy i Felana ve no tokony hahalala bebe kokoa noho izaho satria tao aminy no nisehoan-javatra? Ianao ange no anontaniako e! Aza ahilika any amin'i Felana ny fanontaniako anao. Averiko indray mandeha, iza no mba ahiahianao nahavita izao heloka izao? Tena tsy fantatro tompoko. Araka ny hevitrao, olona ato ihany sa avy any ivelany ny mpangalatra? Aiza moa no ahalalany any ivelany raha tsy misy mpiray tsikombakomba aminy avy ato anatiny? Raha izany olona avy ato ihany io? Eny tompoko, nefa mety ho avy any ivelany koa. Avy any ivelany aiza Andriamatoa Tale no ahitana izay facture milamina tsara ao an-dalimoara? Amin'izay nitsongatsongaina ny nakana azy. Tetika io Andriamatoa Tale a! Izay indray aloha no tsy fantatro e! Mahagaga aloha e! Ka iza no heverinao nahavita izao ry Mariza? Tsy fantatro velively ko! Izao aloha an! Tsy polisy aho, nefa mba manontany ihany sao mba fantatsika ny olon-dratsy. Amin'izay mba mety ho sarotsaronantsika ato ihany ny raharaha. Eh, ho lasa lavitra mantsy izy ity. Tsy hitako izay ho lazaina anao Andriamatoa Tale. Tsy afaka ny hanendrikendrika olona aho. Inona moa no ho lazaiko eo? Izay mba ahiahinao fotsiny ange e! Ataoko fa i Felana no tompon'andraikitra amin'izany e! Ahoana hoe e? Felana ary ity tsy tompon'andraikitra amin'izany a! Za aza voa mafy ko Felana Felana! Ary sao dia mba ndry kosa? Ko za no an'le andrianeloka nataon-dry? Tandremo ny vava a! Tandremo sao dia hanenenana! Ndry irery no mahalala ny toerana misy an'ireo facture sy ny milina fampiasan-driko. Raha misy ny tsikombakomba avy ato anatiny dia any amin-dry no alehan'ny eritreritra ho an'izay afaka misaina sy mandinika rehetra. Tapahako avy hatrany ny teninao ry Maryse a! Diniho tsara aloha izay ambaranao a! Fantatro izao fa ndry mihitsy nahavanon-doza noho ny felonan-dry e! Kala vavy mihitsy Andriamatoa Tale ny atidoha mikotrika an'izao zavatra rehetra rehetra izao a! Tsy miala amin'io aho! Za kosa manao hoe aza miala amin'io ianao tompoko fa io no nangalatra an'ireo zavatra ireo. Tsy afaka amin'izany izy na hiodika havia na hiodika havanana e! Lanjalanjao ihany ny teninao raha tsy nahatratra ambodiomby aloha anao ry Mariza. Sa efa nisy porofo? Asehoy kosa ary e! Izay mahita ny tenany ho meloka Andriamatoa Tale no miaro tena mafy amin'ny famelezana ny hafa a! Izay ihany ny ahy ny teniko amin'io. Lasa a! Izaho koa andeha. Mariza, Mariza, andraso kely aloha a! Lazao ahy ny marina. Misy marina ange ireny tenin'i Felana ireny ry Mariza. Ekeko ange fa misy marina ireny nefa tsy milaza akory izany fa izany nahavita an'izao e! Dia mino ny torotoroka ataon'i Felana ve ianao? Izao no izy e. Tena azoko antoka fa olona ato no nanao izao. Tena tonga amin'ny fitenenana hoe mpamosavy malemy, ny ato an-trano ihany no aripaka. Andriamatoa Tale ô, tsy fantatro izay ao an-tsainao fa raha izaho aloha tsy nahavita an'izao aho ka! Inona ary no tombontsoa azoko amin'izao? Tsy misy! Diovy ny eritreritrao e! Fafao ny ahiahinao Andriamatoa Tale hajaina ô! Miverina foana ny fanontaniako e! Iza ilay mpamosavy malemy? Tale Rabesetra ô! Tsy izaho aloha e! Ataontsika hazalambo izany mpamosavy malemy izany an! Raha fantatra aloha ireo olon-dratsy ireo an! Angamba mety hahakasi-tanana azy ireo mihitsy aho, marina e! Olona tsy vanona. Ireo olon-dratsy hoy ianao? Ahoana no ahalalanao fa maro izy ireo? Eritreritra ny ahy iny ka! Mety ho maro izy nefa mety ho tokana ihany koa. Matetika mantsy miaraka maro ireny mpanao ratsy ireny e! Fa zao, diovy hoa ny eritreritrao e! Za nge mikatsaka mandrakariva ny hampiroborobo ny toeram-piasantsika e! Fantatrao tsara angamba izany, miezaka mihitsy aho. Za ange tsy milaza hoe ianao ilay mpangalatra mpisopatra e! Fa inona koa tompoko ny hasomparana nataony? Tsy hasomparana ve ny fangalarana ireo facture izay efa vita nilana azy tsy azo amidy tsy azo hanina? Marina aloha izany e! Ze taratasy! Hasomparana tsy voahevitra ihany ny azy! Diso paika izy! Fa, fa ahoana tompoko? Raha mbola misy nilana an'ireny dia mangataka ny sosony any amin'ilay nanome ny entana fotsiny dia vita ange e! Andriamatoa Tale a! Mbola misy ilanao ahy ve? Hamita kely an'ilay asa ao aho mantsy ko! Matokia hoa ianao fa na eo aza ny mpisompatra tsy maintsy mandeha mandrakariva ny orinasantsika e! Humm, mandehana ary vonjeo ny asanao e! Zany e! Diovy ny eritreritrao ny amiko! Inona marina no tian'ity Maryse ity ho lazaina? Diovy ny eritreritrao ny amiko! Hafahafa! Raha kasihina hono ny orona, mahana ny petak'orona. Andraso e! Ah, Maryse! Maryse! Ahoana izay tompoko? Asaivo mankaty Benarivo. Tsy maintsy fantatro ny marina ary tsy maintsy hita ny olon-dratsy. Avia ialahy ry Benarivo. Ah! Elah no nangalatra ireo zavatra very tao amin'ny biraon'i Felana. Tsy izaho ka! Tsy izaho mihitsy tompoko, mbô e! Tsy ilaiko akory izay tsangan-tanan'lah, tsy milaza inona amiko izany. Ka tena tsy izaho mihitsy tompoko no naka an'izany ka! Mbô marina mafy e! Lazao lah ny marina le ty a! Elah ange ka ho doran'ny polisy amin'ny herinaratra raha tsy milaza ny marina e! Tsy aleon'lah milaza ny marina amiko dia ho vita mora ny raharaha? Aa ka tena mandady aminao aho fa tsy za marina e! Tsy nahavita an'izany aho. Raha tsy elah, iza ary? Tsy haiko. Lazao! Tsy elah akory no nanidy ny birao rehetra? Eny e! Za tokoa tompoko, za mihitsy ka. Tsy varavarana vaky. Ee. Tsy lakile nipitsoka ka iza ary? Tsy elah! Tena tsy izaho aho tompoko no nanao an'izany e! Tena hisotroako ny ranom-bolamena mihitsy tompoko ô! Marina e! Fa iza ary e? Kendaiko dangy eto lah an! Oka re Andriamatoa Tale ô! Oka hoa! Tsy izaho hoa! Mino aho fa tsy mademarizy koa ka! Tsy mademarizy koa? Ie! Mazava! Mandehana any fa sao dia matika eto lah an! Mivoaha any haingana! Mazava izao. Misy tsikombakomba ao Maryse sy Bena. Gaga mantsy aho raha i Felana. Benarivo! Benarivo! Ao izay tompoko. Asaivo mankaty mademoiselle Felana. Ee. Marina ny eritreritra. Mahagaga mihitsy aho mantsy raha i Felana. Avia ianao. Mhm. Ndry, ary maninona no manjonitra? Maninona hoa ny manjonitra? Tsy maninona hoa. Tsy maninona ka no manjombona endrika toy izao ianao? Tsy izao mihitsy ny endrikao sariaka mahafatifaty fahitako isan'andro. Aza matahotra ianao fa fantapantatra ange izao no nanao ny heloka e! Fantatra? He! Tsara izany. Kapao any fa manimba ny tany e! Ny olona izao no voaendrikendrika fotsiny. Avela ho any izany fa tsy any intsony izao ny resaka e! Ny ovo mahafatifaty ery nge ianao izany amin'izao akanjo izao e! Tsara ve izao akanjoko izao? Tsy ny akanjo ihany fa ny endrika amam-bika anao koa. Niofo tanteraka ianao. Ka tsy maintsy mba manaraka ny toetr'andro re e! Hitanao fa tena mba tsara ve aho izao? Meva tokoa! Tena mambabo! Hay! Ianao koa o! Andriamatoa Tale koa o! Felana, adinonao, tsy tale izany aho rehefa samy isika. Ny antony? Tiako ianao. Ny porofo? Mahandrasa kely. Inspecteur Rabary. Rabesetra. Mademoiselle Felana. Mandrosoa ianao inspecteur, mandrosoa ianao. Misaotra tompoko. Rehefa nandeha teny ho eny ny fanaraha-mason'ny mpiasa ato aminareo an, Araka ny fangatahana miafina nataon'Andriamatoa Président Directeur Général, dia noho ny fahatsapany fa misy zavatra hafahafa ato aminareo, miampy ny filazana zavatra very voarainao omaly hariva, dia mahafaly ahy milaza aminao fa fantapantatray izao ny olon-dratsy. Iza Inspecteur? Izany Maryse sy Benarivo izany no izy rehefa tena natao ny fanadihadiana. Marina ve tompoko? Tsy diso ny eritreritro raha izany. Ka izao no izy Andriamatoa Rabesetra. Eny tompoko. Tonga ary izay haka azy ireo mba halaina am-bavany. Fa tena azo antoka aloha ve e? Tsy misy isalasalana ireo ka. Tsisy isalasalana mihitsy fa ireo no meloka. Renay polisy avokoa mantsy ny resaka nifanaovan'izy ireo teny an-jaridaina tamin'ny sabotsy hariva. Ary aiza marina moa izao izy ireo e? Ao daholo izy ireo zao ka. Mba azonao ampanantsoina kely ve azafady tompoko? Mariza eh, antsoy Benarivo dia avia nareo aty. Hum. Ho gaga zao izy ireo raha mahita inspecteur izay nandre ny resaka retraretra nifanaovan'izy ireo an. Tena lalina kosa izany fahaizanareo polisy miafina izany ko. Ianareo no Marisy sy Benarivo? Fantatrareo ve aho? Tsy fantatro ka. Za koa tsy mahalala anao tompoko. Fa ahoana tompoko? Za ary no inspecteur Rabary. Hay e! Fa ahoana izao Andriamatoa Tale? Tsy fantatro fa aoka i inspecteur no hilaza azy ko. Tsy misy resaka be eo e! Fa zao, Manaraka ahy ianareo izao. Fa ahoana tompoko? Ary hanaraka anao aiza? Aza manatsafy e! Fantatrareo ny zavatra nataonareo? Marina tompoko raha fantatray, mba marina mafy e! Mbô e! Vita ho ary Bena. Aza mody fanina lesy a! Ndao nareo hanaraka anay fa atoandro ny andro. Fa naninona anefa izay e? Za rangaha tsy handeha raha tsy mazava ny antony a! Za konko aloha e! Ahoana hoe? Ataoko fa tsy voatery hametaka habatanana aminao izay madimozely a! Andao any amin'ny commissariat nareo mangata-panazavana e! Ela izany fa andao e! Etsy aloha nareo. Fa ahoana izao Andriamatoa Tale a? Sao dia tsy rariny kosa izao e! Andao e, any amin'ny birao tsika mifanazava ary aza mody adala eo ramatoa kely e! Mody maty ny anao nefa tena olon-dratsy a! Lozako. Dia mitadiava solona ianao Andriamatoa Tale fa tsy maintsy mihinana ireto a! Tena tsy vanona. Tena niray tetika mihitsy ireo hamelezana an'i Felana. Fihelonana? Tsy misy afa-tsy fihelonana? Huh! Karaha izany ny toetra. Aty amiko ny mba mitonantonana miakangakanga. Raha tsy paiso ako. Mazava izao. Tonga kosa ny fotoana tsy maintsy amborahako tanteraka ny fitiavako amin'i Felana kely. Felana! Ahoana tompoko? Avy amin'izay nge ianao e! Fantatrao ve ny zava-nitranga teo? Tazako teo am-baravarankely ny nandehanan-dry Marie sy Bena ary ireny olona roalahy ireny. Fa nisy inona kay teo? Saron'ny polisy fa i Mariza sy Bena no nahavita ny heloka. Marina ve? Eh. Marina ve Andriamatoa Tale? Oay, azafady, marina ve Rabe? Tena tsy vanona. Mazava ny fialonana an'i Felana ô? Marina ny anao. Enao mihitsy no notetehiny ho potehina. Ny marina tsy mba maty ravako. Zao e, Felana. Fantatrao moa ny fangotrakotraky ny fitiavana tompoko. Ny fitiavako anao zany. Felana, tiako ianao. Tena tiako mba handravaka ny tokantranoko mihitsy ary mba ho porofo an. Andraso kely. Dia ahoana? Hitanao ty? Aiza? Ato amin'ity boaty kely ity ny porofon'ny fitiavako anao ary ity ny akanjo miaraka aminy. Eo kely hoe ny ratsan-tananao ry Felana kely malala a! Oay! Peratra tsara tarehy! Izany a! Ioy! Safira ity vato io. Safira tokoa, fantatrao. Ndry. Eo amin'izay hoe ity rantsana kelin'i Malala a! Nefa aloha alohan'izany an, manontany anao aho. Tia ahy ve ianao ry Felana fa mbola tsy reko ny vavanao namboraka ny fitiavanao ahy? Izany ve? Ee. Eny Rabe, tiako ianao. Tahaka ny itiavanao ahy. Tena tiako ianao Rabe havako. Ho vato fehizoron'ny fitiavantsika ary an, dia eo amin'izay ny rantsan-tananao. Ohatray! Iza koa ary izany mandrebireby izany? Andraso kely aloha akia e! Allô? Papa? Manahoana nareo? Manahoana maman? Ahoana hoe? 200? Ahoana? Azo antoka ve izany? Hita tao amin'ny vérification nataonareo? Dray! Efa tena an-dalana? Eny ary. Loza inona koa tena ataonao ry Felana? Loza? Nopotehinao ny fanantenako, rava daholo ny efa naoriko. Fa ahoana Rabe a? Aza manonona ny anarako akory ty ianao. Hay ve ianao ity ambodia mitafy hodi-janak'ondry koa? Fa ahoana e? Hita tany amin'ny foibe ny fanodikodonam-bola nataonao. Rabe ô! Aza manonona ny anarako akory hoa. Tale aho izao fa tsy Rabenao izany, mazava? Meteza ianao hihaino ahy e! Tsy mila aho. Melany ianao e! Aza miantoraka eo tongotra eo, melany! Toy ny fasana madio ivelany fahitako anao. Ka efa. Ka efa nopotehinao ho montsana ny fitiavako, tsy misy intsony! Efa potika, montsana. Mamela ary ianao mba. Mamela hoe? Ntsy! Diso tara loatra. Efa montsana, efa potika, efa rava, efa nirodana avokoa. Inona intsony? Inona indray koa ary izao telefaonina lava izao? Allô? Allô, iza koa izao e? Hay papa a! Fa ahoana indray e? Ahoana hoe e? Marina ve? Vao teo an-dalana ny teo fa zao vao tena vita? Vita tanteraka? Marina ve? Ah! Saika nanapaka lalan-drà ahy ianao. Mbola tsy tapaka e! Veloma any maman. Saika lozako. Zay akia vao tena vita ny vérification. Fa inona izany fanitsiana nataonao efa ary amin'ny faran'ny compte izany? Hay ve e! Tadidinao moa le vola 200 nividiananao fitaovana ho an'ny birao? Efa tara be nge le facture tamin'iny ka adino mba nanoratra azy tao amin'ny journal de caisse raha tsy efa tany amin'ny faran'ny bilan e! Azonao? Hay ve izany e! Ie izany! Mbola teo am-pamaranana ny fanamarinana ny compte ry zareo iny taim-bombona niantso ahy iny. Angamba efa fantatrao ihany ny toetran'i Papa, tsy mahari-boaka eny izay. Tsy manome tsiny azy aho e. Za koa anie mbola saika hanazava taminao ka tsy navelanao hiteny e. Efa fantapantatro ihany mantsy raha vao nandre hoe euro ety aho. Saika lozako marina. Felana, tsy nahatezitra anao ve ny fihetsiko sy teniko teo e? Tsy nampihena ny fitiavako anao izany Rabe a. Tiako foana ianao. Ataoko fa tsy hisy hanembantsembana antsika intsony an! Felana, raiso ity peratra ity ho vavolombelon'ny fitiavako anao. Etsy ny rantsanao rahavako. Misaotra Rabehavako. Fantatro fa lehibe tokoa izao fitiavanao ahy izao. Za koa ange mahalala fa lehibe koa ny fitiavanao ahy. Tsy mety miofo ity volamena sy vato miaraka aminy ity ka tsy avelako ho toy izany koa fitiavako anao. Matokia ianao fa tsy hivadika aminao aho. Aina ny fetra. Ah, hono ary Felana. Ahoana izay? Vonona ve ianao izao raha mankany an-dry papa sy maman isika? Ho any amin'ny rafozako? Eh? Hanambara aminy fa mifankatia isika. Hum, raha izany dia vonona aho. Tsy hanambara aminy fotsiny fa mifankatia isika fa teny hilaza mazava aminy fa tapa-kevitra ny hanorin-tokantrano isika. Eny fa na dia nofofoina ho maty an-karanany aza izany fitiavantsika izany. Velona soamatsara izy izao ka andao ary ho any e! Gasy tia tantara gasy. Tsy maty vonoina. Tantara nosoratan-dRandrianambony Arsène. Novelomin'i Ange Noro sy Faniry Antarinivo. Niaraka tamin'i Solofo José sy Christophe Rabearimanana ary Elie Randriamanantena. Gasy tia tantara gasy.